miantsonao izay Andriamanitra ilay zanaka fanahy-masina enina dia amin'izao andro mantsopona alahelo fahoriana fahafatesana izao azany miandry anay marina ny teninao ary iainanay izany manao hoe Jehova no manome Jehova no manaisika isaorana ny enana misaotra satria mbola afaka mifampaherety izay amin'ny alalan'ny teninao hafonjanay ratsy-panahy anatanjahanay hoe ny fotonay dia manatsianay ianao fanahy-masina mitarimamina ka amin'izay rehetra no tanteranay mitsapanay fahito amin'ny alalanao Jesosy anatratanay izany vavaka izany. Amen. Itendaka ny fiangonana. Sambatra ny maty dia izay maty eo ampoly atao gery fanahy fa hitsara an'izay sasana izy ary miasa ao anarana amen. Ray masina manamasinana ny fahamarina mikely ao amin'ny fahamarina amen. Hitsara antsika ilaitsika miza enina ambiroapolo sy roanjato itsenana ny apatapolo enina ambiroapolo sy roanjato. Jesosy nanao, Jesosy Andriamanitra, Jesosy zanak'Andriamanitra maty satria izay ny sitraponatena.
Betsaka ireo mpanaraka tompo misaka fahafatesana zany. Mbola iainantsika zany ankehitriny, lovatsika zany ankehitriny. Ka ny tena mampalahelo manaraka dia izao. Ilay hita ao Tesalonianina voalohany toko ka enina dimy tafela ambinifolo hoe raha inotsika rehefa maty Jesosy sady efa mitsangana tamin'any tahaka izany nitondran'Andriamanitra andrenevantsika izay fanotovaty be. Fampahetezana ao amin'ny fianakaviana dia izao na hoena na hoaitana iona amin'ireny avantsika izay efa fanotovaty renitsika satria ny fahafatezana tsy fahafahoriana fa ny fahafatezana dia fitsarana ihany. Zanak'Andriamanitra dia mahay misaotra manakariva rehefa manana na dia ho anatin'ny fahoriana na dia ho anatin'ny zava-manahirana na dia ho anatin'ny ranomaso azy. Any amin'izao tontolo izao ny fanometsika, any amin'izao tontolo izao mety hiera, mety hoe hevitra finono fa zanak'Andriamanitra mandresy manakariva, miorona manakariva satria marina ny manao hoe tsy apetraka okapony. Ary izany fiasa tanana no izy dia aoka ho ativokely. Mahereza rehefa manana aoreny finono, atantsao finono fa tsy ireny koa ianareo fa eo Andriamanitra ny tompony iaina matapika ny fiainanareo. Ary marina manakariva ny teniny hoe izany mahalala hevitra hiavinana anareo dia hevitra mahatonga fiadanana fahasarosa. Hoaza ny voninahitra hoatsiarehetra fampaherezana amin'ny alalana tenan'Andriamanitra. Amen. Hira ny fianakaviana na hoana hira ianareo.
Isaka Andreura mivavaka isika. Misaotra tokoa ny amin'ny herinao nampianarinao anay fa tamin'ity androany ity dia fahafatesana tokoa kay dia misy fahasambarana ao anatin'izany. Ravelonao aminao Jesosy Kristy izahay ka manao ny sitraponao. Misaotra tokoa satria niainanay tamin'ity androany ity fa ny fahafatesana dia fitsaharana fotsiny any. Fa ao ambany ny fahafatesana misy fiainana mandrak'izay izay homaninao ho an'ny tomponao. Izany teninao izany tokoa no entinay mangataka aminao ho amin'ireto mpianakaviana ireto indrindra ny valy aman-janany. Ampahery azy ianao, ampitahaka azy ianao, hamafana ranomasy rehetra ianao, ary homarina ny nenao tompo manao hoe tsy amelanareo kamoka fa nizana miasa ny tanako dia ampakamadidika. Ampahereny izy ireo fa tsy be mitana, mavolona matanjaka izy ireo fa tsy miketraka, sady fantatra izy tsapany tontolo fa mbola maty koa ireo adidy manandraikitra maro samihafa izay miaraka izy ireo. Meo azy ny fomba mba ahafahana manompana Andriamanitra manakariva amin'ny atokam-piainana. Eo ihany koa ny fianakaviana sy ny fiarahamonina izay ianao Jesosy Kristy no ame mpankaneta araka ny hitafonao araka ny fisoavana. Fa ho ato ny fikonanay kosa iarana manokana mba hifampahiretina ny vavaka nampianarinao mpianatao izay manao hoe rainay tena wamasiana ianarana utubaleni fanakanao atau len sidapunao mikirkan ianarana iwanaini yanasada unai apabila itu saat apabila jadi berdoa asa tujuan berkata manfaatnya jelas atau katakanlah sendiri apa kami ibadah sendiri. Ini adalah sebuah survei yang dilakukan oleh berbagai di Palestina. Rata-rata uang senjata ini persoalan senjata dan lain agreement perpanjangan. Dicuri pun pimpinan sebagai persoalan kita kepercayaan, kemudian disauhkan, masuk ambil katakan bersauhkan. Begitu sahaja, itu nanti sampai ini dalam sekian pembunuhan. Akan ada suatu masa mobil juga tidak terima, bicara satu mobil, biar letakkan kritis kesempatan, si katakan menjadi kasih sayang. Lepas membayar ini sudah terpaksa memenuhi. Aku yang ada di dalam tangan sasar dan semua kita. Mana itu dari informasi susah diperlukan atau mati di tangan saya juga. Itulah dari mana terjadi bisa mati. Saat ini sudah terpaksa. Ini papan bilangan sampai malam ini sudah terjadi. Apa yang terjadi awalan terjadi jauh kehidupan bisa. Para rasa isi jabatan, isi Kristian, misalnya isi jabatan, sesuatu kasih akan dibangun di melalui biarlah dari saya itu ada di Papua dan kita. Kemudian saya di Papua berada di setiap yang di mana aku berada membawa senjata otomatis ada proses masuk uang yang pun saya harus tidak mengambil itu bersama kita menyiapkan manfaat dan sah. Sudah tidak tentu majlis tersebut. Maka kami tidak mungkin pada kita tidak mengikut. Masa
Amarna junto negociar dia tática directiva para o que se queimado a tudo de trabalho. Ayat iman sekali masuk figura yang berkaitan warna Kristus bahwa saya iman faham benar dalam bahwa iman selain Yesus Kristus. Ini dari bahasa. Wanagawa tayo na ang pinaka-berat sa Pilipinas. Kematian ang pagdiriwang ng Panginoon. Taga doon pa tayo menjawab bahwa itulah anak sempurna yang dikumpulkan mengatakan warna bersama dengan yang yaitu Batang tanun naulin
Manupiade Timbali Sinampaori Ai Manzulu Mandiana Nana Ikurina Difana Ibenundenuna Enitiana Yakori Nala Malini Tudani Nala Tamba Tifadiana Jehovah, Lupiasi, Zibamisi, Zanampauri. Ai Mansuru, Ranunana Musutu, Nifanaisi, Ubenuisi, Niasaisi, Zibamaturi. Lala Malini Tundani, Zibufu. Olona tera-behivavy dia fitiany sady vonim-pamorina. Elona tahaka ny voninkazo izy ka tsinjana. Mitsimoka tahaka ny voninkazo izy ka tsinjana. Ary mielona tahaka ny aloka izy ka tsy mitoetra. Ary na rehefa eo avy tany an-danitra manao hoe soraty, sambatra ny maty. Dia izay maty eo amin'ny tompo hatramin'izao. Eny, hoy ny fanahy, fa hitsahatra amin'izay nisy asarany izy, fa ny asany manaraka azy. Eto amin'ny fotoana anombohan'ny vovoka iverina ao amin'ny vovoka indray, dia aoka henointsika ny tenin'Andriamanitra. Hoy ny Tompo, izaho no fananganany ny maty sy fiainana. Izay mino ahy, na dia maty aza dia ho velona indray. Ary izay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Hoy ny apôstôly, fa i Kristy no antony havelomako, ary ny fahafatesana no azahoako tombony. Ary mandalo izao fiainana izao sy ny filany, fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Hivavaka isika tompo. Andriamanitra mamindra fo, Rain'i Jesosy Kristy tomponay, izay fananganana ny maty sy fiainana. Izy no havelomany minona dia maty aza, fa izay rehetra velona ka mino azy dia tsy ho faty mandrakizay. Ary izy koa no nampianatra anay, mba tsy alahelo izay efa nodimandry tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Hitaraina aminao izay iray eo, mba hanangana anay izay maty eo amin'ny fahotana, mba ho velona amin'ny fahamarinana. Ary efa miala an'izao fiainana izao izahay, aoka mba hitoetra koa ao amin'ny Kristy, izay antenainay fa hitoerany ty havanay ty, ka amin'ny fananganana ny maty, dia mba ho raisinay aneny fitahiana ho tononin' ny zanaka malalanao manao hoe: avy ary zanaka notahin'ny raiko, mandrovany ny fanjakana vovoatra ho anareo, hatrizay nanorenana izao tontolo izao. Omeo anay izany ry Ray mamindra fo, amin'ny alalan'i Jesosy Kristy fanalalana anay. Amen.
Pusaka mana senana ni masoandro wa ya ndrasa faravodolantitra sady ni lety fara voatera tsika zanak'olombelona dia fara fahafatesana no miandry atsika kanisy indrindra ny joroketa kehitriny solotena andreto fianakaviana reto satria matompo tokoa ny tompo tsy mba mamandrasy fa raha rafendrano tsy maneno anony zopaorina tsy mahaleo-peo kanefa tsaroko mijoro tsy mahitsy an'ny tenako mivola anaty zoto satria tsy mba fifaliana ny joroka kehitriny mba fahorina tsy mba sahoby fa faty ampitondrainy fianakaviana ny avatolombela be maso nefa ny tena manambara manao hoe elahy le roa no lefina tsara varombo ka natsatoka raha tsy mba milefitra angana tsara havatra tsy mena maso mitsara ary antso be tsara ovana ka tsy miolana anaty ataola maherera ka hoeto le roa fitenenana manoloanandreo fianakaviana avy lavitra mbola tonga aty amin'ny toerana lavitra be zao teny tsara tsodrany tozany ve motompo ataoko ahoana tsy andray azy ary ataoko ahoana tsy andahatra azy ty joroka eto nefa mety ampanontany tena nareo ihany ka notanynareo manao hoe
Fangati androbohitra loza ambatsaka tsanany loza nobelana hoana dia tanora fanato ino mitondra fitenenana e. Fanakaiza ny sitin-dampiasa ny ketsaina tsy vakibangy any tany. Nakaiza ny tsorabam-panetsa no velin'ireo dratsomvary. Ary nakaiza ny azo manga no dia amby atonao toteana. Ireo tompoko sitin-dampiasa. Ireo ny tsorabam-panetsa. Ireo ny azo manga tompo fitenenana vanana fandaharana. Teny nomena nefa tompoka masolanga fa ratsy nomena dia mahajoko. Tsaroko tsy mba ilay telo mire vadiny volana nefa ny tenako. Na ilay fitarika any vadiny masoandro. Fa tsaroko tahaka le sarababena kitana zara raha matera-pahazavana. Na dia mena aza ny fitenenana. Na dia mena aza ny andahatra. Tsosodokany atao mandrosoaka avy hatrany dia tsampena toerenetana. Fanao tahaka le laingilaigo seran'andrivotra aho. Iondrika ao aloha zay vao hitraka. Anao azafady atompoka lahy. Anao azafady atompoka vavy. Anao azafady amaloana voninahitra reo rehetra izay tazako manatrika anay atony. Etoko manka anareo ray aman-dreny izay loloako tapony loha. Ela ny atezana kalavavolo. Ela nandanana kalasalava. Ela mipetrahana mahay mandinika. Petraka moron-drano ianareo malala mariviriboana. Ary mipetraka moronala malala mahitsaka kapaina. Eo koa ianareo sopetoa ray. Vatona sondrotry ny tany. Trafina sondrotry ny nofo. Ary vaty be fifaharana. Ianareo mitovy saranga amin'ny tenako. Kijetsy ny aran'ita. Valala ny aran'anjoy. Harina ny aradrinary. Tandroka ny aran'aniry tamatsofina. Tsy menatra manebaka ianareo raha mitavozavoza amin'ny fitondrana fitenenana toy-tony. O ihany koa ianareo zandro maleo malasa. Tanketsa ny firenena. Kolokolo dimbony ala. Tsilofo dimbony vary. Antoko ty firenentsika ty rahatry zay. Atao kapara filazana nefa faritapim-boninahitra ianareo andriambavilanitra satria ianareo tokoloha ran'olombelona. Iakindrindrindrery. Misotro ny rano-tsy-tiana. Mandeha ianareo raha avaky ny lalana. Mitoetra ianareo raha avaky ny tokantrano. Mandeha mba nampitenenana mialoha anareo rehetra voalazako reo reny tenako. Mametraka ny azafady. Ty andava fanitsana vity antsonko zany surtout ny lalakombana anazava ny lalakombana atsany. Iala tsy ny antsonko ao. Satria tsy mba laizo laranga tany kakingy amin'ny lalasarina no mitsolo. Fa le motapitolo vo miala militany no mitrena ka sady votsa vava ny kelipeo no badabada fitenenana ka tsarona nefa ny fanetidy asiny e. Nendraikitra voninahitra. Voninahitra tsy bika re tompoko. Tsy ho ataoko apatambary. Tsy ho lany andro azany fanalana tsy zany aho. Satria ny toerana ny aventsika fa lavitra. Mbola lavitra ihany koa ny virenana. Ka hoy aho e. Aleo mentsika zay mitady azony tsy. Ianao taka liombo fokavotra izy reny. Izy ihany no maviny ny ataony. Asana kombo mihita ny tsopa. Ny mamba sisa no tompo-tsafidy aminy. Zay ny ela tompoka lahy. Zay ny ela tompoka vavy. Ela kanefa ny tsy azoko ilalovana fotsiny. Fa ela hazahoako hitondra ny avatry reto. Akanga sisa nanamborana ireto. Vola teny tompoka dia isaorantsika Andriamanitra. Satria na meherantsika rehetra nafahantsika tonga amin'itony dongo-tany tony. Ary mbola nametraka izao hava malalatsika izao ao amin'ny trano farafidimalaina. Ho azy ny tera sy ny laza ary ny voninahitra satria efa hazy hatramin'ny taloha zao zany omena azy hatramin'izao somandrak'izay. Tolorana izany koa ianareo. Ao amin'ny antsika ema izay tondra amin'ny fotoana tany am-piangonana teto amin'ity taonty satria. Ade tarona tokoa fa maro zavatra taketanareo amin'izao fotoana zao dia mbola tonga ihany ianareo namme voninahitra maty ary nampahery ireto akangasisana namboarandreo. Andriamanitra fiazana tompoko mombanareo. Isaorana amin'ny fitondram-panjakana. Manomboka any filohan'ny repoblika zany ka hatraty amin'ny vohitra sy ny tanàna. Satria raha tsy nahazo alala antsika. Ade fahoriana mavesatra raha miandra tamintsika tsoahantsika ny tanterahana naoviana naovi zany. Engane. Wela panapana amin'ity tany ity izy reny. Isaorana itsika rehetra zany atsapatena fa tsy mba tia tena. Satria tsapam-pianakaviana tokoa. Fa raha vao nare ianareo. Efa tonga maro ny totototo. Tonga tia fampiononana. Nafoy ny asa mandara. Nafoy vola amin'ny karena. Ankehitriny ianareo mbola tazana maro be any ety amin'ny toerana lavitra dia lavitra itony. Mbola maro be ihany koa. Faly ny fianakaviana tompo. Tsy maty akory ny mahafaly. Fa ny fahitana anareo maro be zao satria voninahitra maty tokoa ny tompo maro mpandevina. Ary haja velona ny maro mpanotona. Hoy izy hoe ny herilaninareo ny tompo e. Dia ody tahaka ny amin'ny voromahery ray. Ny vola laninareo taminy. Dia anao tahaka ny anamamy volisarika. Tsongona vao metongatonga. Ary zanako soa ny vonizongo aminona vao metovitovy. Zay ny momba izany fisaora zay ny tompo. Ankehitriny ary efa tafapetraka ao amin'ny farafidimalaina nambary matotry ny fody ny hava malalatsika. Ny fasana raty eo fasana tanàna misy ny mpiandraikitra. Isika velona kosa mbola verina ny varavara-kazo andrasany ny atity sandraikitra. Mamelana rao anambara fofoa zany
fasana eto amin'ny tanàna zany. Ianareo totompona tsonandro zany. Atsonalina dialina. Karakara sy manasoa zao fasandrazana zao. Hoy fianakaviana hoe ataon'ny fianakaviana sitrakanto nanaovana tahaka ny tombotombony eto io sy ny tompo zavatra vitanareo fa sitraka atao eto matory ho valiana raha matsiaro. Kanefa ho ny tompo engane fa fifaliana indray ny fandiavana fa tsy fahoriana toy izao ntsony. Ankehitriny ary isika rehetrarehetra ireo kosa mbola iverina any amin'ny toerana miavitsika tsirairay avy. Mbola lavitra ho ihany lalana satria mbola andeha an'izany fiara izany isika mianakavy. Raha amin'ny fotoana taloha tokoana dia milahatra moron-dalana ireo fianakaviana ho raisi-tanana naterina any amin'ny toerana misy azy kanefa raha vitan-javatra ihany ve ho ny tompo mity tsy ho safariny izy mianakavy atsambony intsony. Fa eto izy dia mametraka amin'ny veloma madinidinika ho antsika rehetra. Veloma manao sono soasoavina ary veloma manao tsara ianareo ho tsarotra rony. Mirarony izy raha mirary. Mipetraka ao ambony ianareo. Mijoro sy mitsanga mitetra. Andeha ianareo tsy raha tetitety. Atory ianareo tsy arahana ya. Anao tahaka le vato tapony salony ianareo tsy ho vaky maratra amin'ny revitra. Tsongolo mpanalaman-drakotra. Tsy ho rafitra vanda amin'raraka. Fa raha iondrika hoany ianareo ho velomin'ny tany. Na traka ihany ko ho tsombin'ny lanitra. Saraka tanteraka isika koa mialoha ny sarahantsika satria efa mahazatra antsika malagasy amin'ny fotoana toy izao dia nangana ny tanantsika vanantsika mariky ny fanaovam-belona sy fankasitrahana ireo. Makasitraka indrindra ho tombonkilay ary makatelina indrindra tombovavy ankehitriny ary ny taranaka ny mpanao adidy dia mbola mandray andraikitra ihany misy an'reto adidy fa raha nreto napetraka ny fianakaviana ho an'ny tokotany ivelo. Ho an'ny mpanala ihany fasana. Makasitraka indrindra tombo ten'Andriamanitra.